ANC Véro thème manolotra ho anao. Tonga amin'ny famaranana ny izany tiako fandarana manokana izay nokarakaraintsika noentintsika nanamariana izao andro ny mpifankatia izao kilalaony natao eto ihany koa dia tsara ny miarahaba ny mpifankatia rehetra amin'izao Saint Valentin izao miarahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ihany koa ny fandarana nanomboka ny alatsinainy hatramin'ity andro anio ity ka tolotra antsika ny arahaba ka ataontsika toy ny fiarahaba ny mpifankatia zany maso ny mijery dia lasa zao. Un événement, un séminaire, un mariage. ANC Palace vous ouvre ses portes. Confiez-nous vos plus importantes réceptions, nous les rendrons inoubliables. ANC Palace, c'est un cadre unique et exceptionnel, avec une capacité de 1000 personnes, une cuisine éclectique, une équipe dynamique. Pour un séjour inoubliable, faites escale à l'ANC Hotel dans ses chambres ultra confortables, dotées de télésatellites, Wi-Fi et climatisation. Une équipe chaleureuse et dynamique rendra votre passage très agréable avec l'espace forme et bien-être, salle de sport, piscine et spa. Des plats raffinés concoctés par le restaurant gastronomique. 2 majestueuses salles de réception. La merveille avec une capacité de 600 personnes. Le joyau pouvant accueillir 800 personnes. Pour cette année 2019, la sonorisation, les lumières et l'orchestre vous seront offerts lors de votre mariage. Cadeau pour le couple marié, nuitée, jacuzzi, fauteuil relaxant. Pour toute réservation de chambre, hammam offert, accès piscine gratuit. Remise de 10% pour spa, contact 034 05 008 83. Mail commercial@hotel-ac.mg. À la recherche de nouvelles coiffures ou tout simplement à la recherche d'un nouveau look, Véro numéro 1 en tissage, met à votre disposition un salon de coiffure et d'esthétique assuré par des professionnels. À votre écoute, pour vous satisfaire et vous offrir la meilleure qualité, Véro vous proposera les dernières tendances en matière de beauté. Un salon studio sera également mis à votre disposition pour toute séance photo. Véro, la beauté révolutionnaire. ProTracker de Protect Security, un service dédié aux entreprises et aux particuliers. Avec ProTracker, connectez votre flotte, optimisez vos déplacements et donnez des informations justes à vos clients. ProTracker améliore l'efficacité de votre entreprise et augmente votre rentabilité sur le lieu de travail ou en déplacement. Recevez des alertes automatiques sur PC, tablette ou smartphone. ProTracker de Protect Security, le partenaire de votre succès. Mialohan'ny tena narahantsika ny famaranana izay niarahana tamin'ireo tanora nandray anjara dia izao aloha dia hovitinina amintsika ny fizotry ny lalao nanomboka ny alatsinainy teo hatramin'ny omaly. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember? Efa samy somebiseby avokoa ireto tanora ireto hitady izay tianony ato anatin'ny izany tiako. Marina fa tovolahy sy tovovavy izay mbola tsy mifankafantatra ary tsy mifankahita mihitsy no ampilalaovina eto. Niezaka ary ny mpikarakara mba tsy hifanenana izy ireo mihitsy nandritra ny fanodinana ny lalao izay atao. Ny fiara nitondra samy manana ny azy. Ny efitrano fiandrasana torak'izay ihany koa. Nokarakaraina manokana izy reto teto satria dia miankina amin'ny endrika ivelany eto no mahatafakatra na tsy ny mpilalao. Rehefa izay niroso tamin'ny dinika fohifohy. Faly mandray anjara ato amin'ny TVM amin'ny hoe izy antsiko ary no anatin'ilay fety mpifankatia
Lehilahy tiako somary zarazara hoditra dia somary marandrandrendrika dia somary izy tsy fohy sady tsy lava fa tonony dia somary botapota kely fotsiny. Dia faly mandray anjara atao amin'ny kilalao izany tiako dia ny olona tiako fotsifotsy ohatrana lavalava marandrandra endrika botabota tsotra. Natonga na hiditra amin'ilay fandaharana izany tiako amin'ny télévision malagasy dia mba tia hilalao mba tia hita hoe ohatrohatry ahoana ilay tena hoe fitiavana dia ny lehilahy tiako fotsy dia olona tsotsom-piainana afaka fanampy amin'ny fiainana. Ny antony nandraisako anjara tamin'ny fandaharana izany tiako atao amin'ny télévision malagasy dia voalohany indrindra aloha nahaliana ilay fandaharana. Dia faharoa mba te handray anjara dia fahatelo ny tenako mbola tsy manambady dia mety hoe senahatiny ahitako ny silam-panahiko. Dia ny lehilahy tiako lava noho izalo izy dia zarazara dia marandrandrenjika. Dia nahita fandaharana tamin'ny télévision malagasy zany nahatonga nataty lehilahy tiako zany lehilahy sady lava mainty. Nasaraka nananao an'ity fandaharana izany tiako ity dia efa ela naniry anao anjay anjara amin'ny télévision tahaka itony. Ny lehilahy tiako lehilahy zarazara lavalava noho izaho. Lehilahy tiako lehilahy fotsy fihodirana dia lavalava forforme tsotra nefa tekateka ny andrindray. Dia ny toetran'ny lehilahy tiako tsotra toetra dia somary lavalava dia fotsifotsy dia za tsy tia lehilahy tsy miasa fa miasa ny tiako. Dia nahatonga nanandray anjara tatao amin'ny fifaninanana izy ny tiako narisika ana ilay fandaharana. Mahatonga nanandray anjara nanao ilay izany tiako te hanao fotsiny dia te hilalao. Dia lehilahy tiako lehilahy manao sport dia zarazara dia lava. Dia lehilahy tiako pantalon dia costaud lavalava fotsifotsy dia nampatonga nanandray anjara mba te hanalazy fotsiny. Mahafinaritra ana ilay fandaharana dia nandray anjara sady misy suspense kely ilay izy. Dia ny anahy lehilahy tena tiako fotsifotsy na zarazara hoditra dia lavalava kely noho izaho somary botabota izy dia tsotra volo. Ny antony nahatonga nananao an'ity kilalao ity zany araka ilay izy hoe makilalao anazy dia tiako ilay mandray anjara amin'ny zavatra ohatran'izao. Dia ny vehivavy tiako vehivavy somary tatafinina tsotsotra fitafy lava volo. Raha mikasika ny vehivavy tena tiako vehivavy mitovitovy hoditra amiko tsotsotra na fitafy na resaka fiainana. Nanosika nananao an'ity zavatra ity moa zany za célibataire. Ke nandrisika zany nagnano fandaharana ity zay raha za mbola hely zay za mahita raha io mandeha amin'ny télé zay fa noho za mbola tsy ampitogno fo zay za tsy nagnano fa zao ty fa ampitogno zay nahatonga za nagnano raha io. Fa hoe karazagna viavy tiako malany zegny viavy tiako abako frisé sady cheveux lisse koa. Izy tsy lavalava anakazy izy tiako ambanimbany anakazy le viavy tiako. Nahatonga nanjay anjara zany nahita le tao amin'ny TVM dia za koa moa tia milalao raha teo dia zay nahatonga nanandray anjara. Ary vehivavy tiako zany fotsifotsy na mangamanga tsy maninona fa lavalava na boribory lava volo mety daholo. Nahatonga nanandray anjara tatao amin'ity izany tiako dia efa fankafizako ny mandray anjara fifaninanana zany. Moa ihany koa nahita tao amin'ny télé ny hoe misy fifaninanana dia zay ny tena nahatonga azy. Ny vehivavy tiako dia tsy mifanalavitra amin'ny halavako, ny fihodirana ihany koa tsy mifanalavitra amin'izay. Mahafinaritra anahy le mandray anjara amina émission antsazao dia zay ny antony nandraisako anazy zany. Dia karazana vehivavy tiako moaloha zany dia vehivavy maintimainty lavalava noho izaho izy tiako. Nahatonga nandray anjara tamin'ity lalao ty
za dia tia mifaninaninana resaka lalao eo dia mba tia hiaina ao anatin'le suspense be ao anatin'le izy satria fantatro hoe misy an'izay le izy dia ny vehivavy tiako tsy mihoatra ny halavako aloha dia nalava volo na fohy volo tiako foana. Mahafinaritra anahy mandray anjara indrindra ny zavatra toy itony faninana ohatr'izany dia zay zany tena antony nanosika anahy hoe tena hoe aloha mbo handray anjara satria zahay efa tratra mandray anjara amin'ny zavatra tahaka itony. Vehivavy tiako indray dia za tsy dia mifidy loko loatra fe vehivavy hoe malama volo raha mainty io na fotsy dia tiako foana. Dia izy koa olona tso-piaina zany hoe facile nefa tsara. Naraka an'izay olona tia sport ihany koa. Raha izay ny fanazavana fohifohy izay noentina tamintsika teo reny dia efa angambany efa samy tsindrin-taona avokoa tsika rehetra hoe aiza ary le lalao, aiza ary le lalao, tsy ampiandry elanareo zay fa atsotsika avy hatrany Janie. Janie mandroso ianao. Izy ny Janie izay tady an'ilay olo-tinony izy zany izy any tiako. Eo Janie misy tongotra maromaro reo, misy tongotra maromaro. Ay, rehefa nahay ny safidy vetivety mihitsy ny ane Janie zany numéro 6 ony ny tiany Janie. Misaotra ny Janie ary vao ny tongony fotsiny iny Janie fiobina avindray ianao aingana ianao moa mitadiko misy tongotra maromaro eo atorina ianao afaka misafidy tsara ianao hoe izy amin'ireo ny tongotra tena mba mahafatifaty ianao. Manahoana ny fahitanao ny 5 ary ny 2 re aty akaikaiky koty ny 2 aty 8 ny tianao. Ay, numéro 8 ndray kosa ony ny safidy ny fiobina. Manaraka ndray Jessica mandroso ianao Jessica. Manao any Jessica inona vaovao anao? Misy tongotra maromaro akireo izy ny tena andrian'ny fondry aloha raha ny tongotra ny jerena. Ny 5 9 ny tianao. 9 ony no andrianiny amin'ity resaka tongotra ty aloha ndresantsika eto. Ampidirintsika indray arany felana tovavy mahafatifaty kely izy iny izy felana misy tongotra maromaro reo izy amin'ireo mba tena tianao poziny jereo ane hatramin'ny 9. Manahoana ny fahitanao azy? Samy tsara daholo fahitako anazy. Samy tsara daholo. Salasala izy ireny tiako. Fa anankiray aloha ny safidy manomboka eto izy ny tena mba tianao nanomboka tany amin'ny antsika. Aleo ngamba 8 satria le 8 loatra mbo mahafinaritra anahy tonga tena mahafinaritra anahy kokoa noho le numéro 8 ony zany ny tiany felany. Ampidirintsika indray ny mpifaninana manaraka. Mina aiza ianao? Iny Mina misy tongotra maromaro reo anao ny safidy. Eny ary dinio tsara Mina hoe manahoana ny fahitanao numéro 1 2 3 4 5 6 7 afaka miverina tiana raha ohatra ka mbola tsy voadinika tsara ny taty numéro 5 ony zany ny laniny Mina tamin'ilay fisafidianana tovavy manararika. Aiza ianao Sarika? Iny Sarika iny Sarika reo ary le tongotra ny tenentsika tao anatin'ilay interview nanotaninanao izy amin'ireo ny tena mba mahafinaritra anao. Numéro 8 ony ny tiany Sarika. Ampidirintsika indray ary Malala misy tongotra maromaro reo Malala izay ahafahantsika misafidy an'le hoe iza ny tiako. Zay tsy inona ny tandrotsika ato anatin'ity fandarana ity dia hitady an'le tiana. Tongotra larana fahafiry indray raha mety amin'ny Malala. Iza ny tsara dia iza kiny ratsy. Tianony ny tongotra laharana faha-efatra. Misaotra Malala re avilo Malala vetivety
inona ny tiavany malala ny larana fa efatra eto aloha aingany botabota kely dia mafatifaty kely eny ary Kristina aizy Kristina iny Kristina iny misy tongotra maromaro reo Kristina zay ahafahanao misafidy le ho tianao larana voalohany ahoana fahitanao azy hatrany amin'ny iza ny tena safidinao ary maromaro izy ireo le inona ny itiavanao an'le larana voalohany ary ohatrany somary zarazara mioty anjaranao indray no misafidy zay tianao am'ireo misy larana maromaro reo iza ny tena hoe mahafinaritra mahafatifaty anao ahoana mioty ny fahitanao azy 4 fa maninona ny hoe 4 ny safidinao aloha ary ohatra Madagasikara kely ny tongony misaotra mioty ary mpifaninana manaraka indray ary Yanja aiza ianao iny Yanja iny misy tongotra ireo Yanja larana fahafiry ny mahafatifaty anao indrindra aza dimy fa mbola hiakatra ireo Yanja rehefa avy eo iza ny tiako ny fandaharantsika mahaiza misafidy tsara ary ao anatin'izay larana fahafiry manao ahoana ny fahatelo faharoa fahaenina aiza ho aiza fahavalo mpifaninantsika manaraka ary sady izy ny vehivavy farany ao ampandrosoantsika avy hatrany bravo tongotra manao ahoana moa ny tena tianao za nony aingana ary misy laran'ireo ary miandranao ny olona rehetrarehetra hoe tongotra manao ahoana indray ary ny tena tiany ravony ny larana fahafito mba mioke inona sisy ay ny larana fahaenina eny ary hitantsika amin'izao fa rehefa avy ny fidy ireo vehivavy ireo dia mba fidina indray koa izy amin'ity indray mitoraka ity fa tsy fidy foana efa vonona ihany koa ireo tovolahy mba mitadiny azy ihany koa amin'ity andro mifankaty ity ampidiritsika avy hatrany tsy laviny hitany tsy laviny ireo afaka misafidy tsara ianao tongotra manao ahoana moa ny tena tianao ty sety zao tsara fa somaro tsy mikarakara firy ara tena tianao tongotra larana voalohany hony ny any tsy lavina maheritiavina indray tovolahintsika manaraka larana fahafiry ny tianao efa nisafidiana ny tongotra ao teo dia anjaranao indray mba maka ny anjaranao ary amin'ity iza ny tiako iza ny tiako 5 zao ty tsara fa style loatra amin'ny za no numéro 5 larana fahafiry ary le 6 fa manahoana ary le 6 satria le 6 za fotsy dia tiako lera mainty ny mpifaninana manaraka tonga sosakira misy tongotra maromaro reto manahoana ny tongotra tianao efa nifidina ianao teo dia mba njaranao indray izao za zao mifidy fidy tsy haiko tsara fa misy hery ty asana iny karaha za donc mangala 6 tianao tiako ina mahatonga anao hifidy an'le larana fahaenina ary tiavako numéro 6 io zay karaha fotsy za boko za joby za fa joby zay za tiako fotsy zay namako mbola mitoy ny lalao antsika rehefa vesakira Fabrice mandroso ianao anjaranao indray mba asehoy ampijery antsika hoe iza ny tongotra tena tianao amin'reto satria dia ao anatin'izay no ahitanao an'le hoe iza ny tiako eto manahoana fahitanao azy ny larana fahasivy misaotra anao Fabrice mame fotoananao zay fa mbola eo antsika rehefa aveo fa mbola mitoy ny lalao antsika ato anatin'ny iza ny tiako Severin tongotra manao ahoana ny safidinao iza ny tiako iza ny tiako
efitra aloha samy tena miravaka boly tena miravaka tsara tarehy. Raha ihany aloha ny safidinao a. Misy namantsika amin'ny teny hoe aza tsaraina amin'ny tongotra ho no fitiavana nefa tsy afaka misaraka ireo a. Larana faraka ambe folo. Ricot ndray a. Izy ndray ny tovolahintsika manaraka mba haneho ny safidiny ihany koa izy a amin'ireto tongotra maro be reto. Iza hono ny tianao Ricot? Afaka misafidy maro ianao a. Fa ray ihany ny teneninao eto. Karaha manakizay ity zao Jamaïka be dia efa mety tsy haiko aminazy any. Minazy tsara dia verni zany raha tsaratsy. Za noho ny firy ary ny laharana tianao e? Aleoko zany malaka 7 ny laharana fahafito isaorana ianao Ricot. Erika ndray a tovolahintsika manaraka. Anjaranao ndray zao a. Ahoana fahitanao azy? Tongotra manao ahoana moa ny tiany Erika ty? Ohatrany tsy niteneninao tao anatin'ilay interview zay. Tongotra tsy dia be pointure be nefa tsy dia kely koa. Mety fibanaka. Ay. Erika anjaranao ary zao maneho ny tianao ianao eto. Iza ny tianao ary? Tena sûr ianao a? Tena sûr. Ay. Jean-Baptiste ndray a ny mpifaninantsika manaraka misy miandry anao amin'ireto tovovavy reto a dia anjaranao no misafidy a izay tianao amin'ireo tongotra ireo fa hiara-dia aminao zany hono izy. Kerena tsara fa tongotra ty mantsy mamita indray. Ahoana ny fahitanao? Tsaratsara sady zany mpona velona zany États-Unis mihitsy. Zay manao dia valo zany ny laninao. Ay, mbola tsy tena izy ndray hono. Numéro 1 ndray a. Somary tsaratsara ihany fe kelikely tongotra ka sao dia fotsy varavarana ireo. Jean-Baptiste, aseho ampijery ny fitiavanao aingany ianao. Miandry zahay. Tapahako nefa. Numéro 7. Numéro 7. Numéro 7 zany. Laharana fahafito ny tiany. Jean-Aimé, miteny zany anarany zany a. Mino aho fa misy tianao amin'ireo. Sa ahoana? Mety isy aloha. Tena misy ka afaka iza raha ny tianao e? Laharana voaloha, faharoa, fahatelo, fahaefatra, fahadimy, samy tsara daholo a. Rehefa avy novidiana ny tongotra Jean-Aimé a dia anjaran'ny Jean-Aimé ndray kosa zao mba hifidy tongotra miaraka aminy e. Nampela misy volon-tomboky koa. Nao koa iha. Sasany lava agnarantsy ny tombony. Ahoana ny fahitanao azy? Tsy magnaraka. Iza ny tiako Jean-Aimé a? Firy ty numéro ndraiky? Laharana fahaenina. 6 io. Eka. Laharana tena sûr ianao a? Tsy mamita ka io safidy koa. Laharana fahaenina. Tiako ia. Laharana fahaenina zany a ny safidin'ny Jean-Aimé. Hitantsika amin'izao a fa niakatra ny rideau zany hoe miakatrakatra amin'ny ambonimbony zany a tonga eo amin'ny anjarany ara ireo tovolahy aneho ny safidiny hoe iza ny tiako hitazona an'ilay tongotra tany am-piandohana ve izy sa niova hevitra rehefa niakatra ny rideau. Tsy ampiandrelanareo zay a fa alao ampidiritsika avy hatrany a tsy lavina iny tsy lavina asa tsy lavina. Ahoana ny fahitanao an'ireto tovovavy reto raha zao ny fahitana azy hitazona an'ilay safidinao tamin'ny voalohany ve ianao a sa dia hozy ianao hoe ty rangano tiako rehefa niakatra ny rideau a. Iza amin'ireo ny tianao raha amin'izao ambony zao tsisy numéro ntsony eo zao a fa ianao manondro hoe ity sa ity dia rehefa avy eo amin'izay rehefa iny le tianao a dia midina ny numéro.
izy hitazona amin'ilay safidy noho izy io ny tiany zany ny larana voalohany ary tadidiny le izy a eny tsy maninona fa ampidirintsika indray a ny tovolahy manaraka ao ambadimbadika ao mahery tiavina mandroso ianao mahery tiavina rehefa miakatra ny rideau aiza indray ny safidinao amin'ireo tovavy ireo asa ianao raha hitazona n'ilay safidinao tamin'ny voalohany hoe ito ny tiako a zay tena tianao no vidinao rehefa niakatra ny rideau a dia tena niova tokoa nasiana kiraro a dia izy no ny tiany ampiseho hoe laranao ao firenao larana fahaenina ampidirintsika indray ary Shakira mandroso ianao Shakira reo izy ireo firy ny larana vidinao tamin'ny tongony fotsiny aloha larana fahaenina asa hitazona an'izay larana fahaenina zay ve anao raha niakatra ny rideau a hitanao fa meva kanto a tovavy malagasy ainganary jiaby ndraiky le samby tiako fa izy volaninao mangala raiky manahoana le akanjo menamena maneho ny fitiavana ty lamba mena ty ho ny ampidiro numéro anao firy numéro anao eo numéro 8 numéro 8 ony a ny laniny Shakira rehefa miakatra ny rideau efa vonona ihany koa Fabrice izy ny tianao Fabrice rehefa niakatra ny rideau hitanao fa niova tokoa ry zareo a nanao kiraro a efa hitantsika ihany koa manomboka eo amin'ny akanjony ato ny diny afaka ampidinina ve le numéro azafady ny larana fahadimy ony ny tiany Fabrice Séverin ihany koa efa vonona hony izy larana fahafiry moa ny safidiny Séverin tamin'ny omaly 2.5 asa hitazona an'izay ve ianao Séverin satria dia niakatra ny rideau izy mbola tsy izy hony ka tsara hony iny fa mbola tsy iny ny safidiny atony ny tiany Séverin afaka ampidinina ve numéro azafady larana fa 2.5 Rico ndao a Rico anjaranao indray zao iza ho ny tianao rehefa niakatra ny rideau hitantsika amin'izao fa tena niova tokoa izy ireo rehefa nanao kiraro sy akanjo manahoana fa hitanao an'ny ito manao maintimainty ito zao any izy tsara le akanjo mbola tsy izy safidinao akory mbola tsy izy ndao ato mariage izy dia tsara fa aloko zany ato ny eo afaka ampidinina ve numéro azafady eo larana fahafito Jean-Aimé ao indray ary iza indray ary anytianao amin'ireo hijanona n'le tongotra teo ve ianao sady rehefa niakatra niova manova zavatra mety rideau tsika ty zay le hoe mahaiza misafidy tsara fa indray mandeha mifidy ihany dia izay vokatra izay no anjaranao iza ny tianao iza ho atony zany ampidino numéro larana fahaenina ho zany any Jean-Aimé Eric aiza ianao Eric iny izy iny reo indray izy ireo rehefa niakatra ny rideau tsy nitongotra tsony hatreto mijerena ahoana fahitanao ny ranjony lohalika mampiady lohalika ve sa mahitsy manahoana ny ranjony
Fidèle be daholo reto zatovolahytsika reto a ampiseho indray ny numéro anao. Larana fahasivy Jean Baptiste iza ny tianao, iza ny tianao rehefa niakatra ny rideau. Jereo tsara mihitsy fa niova be ry zareo a, tena niova. Ahoana fahitanao ahoana fahitanao ny tongony zao? Rehefa tena nanao kiraro izy a, hitantsika ny ranjony lohaliny a, io ny akanjo anaovany a, aiza ho aiza tsika amin'izao. Tsara ny tsy mba lany e. Tsara tsy mba. Izy somary tsaratsara. Fa? Maro ny ranaiky raha tsy ny suprême kiraro. Zany io. Izy afaka apotra ve numéro anao azafady? Larana fahaenina. Dia rehefa samy naneo ny safidiny ny tiany ireo tovolahy izay nandalo teto a, dia tsy maintsy misy ozy izahay a mihitsana, tsy maintsy misy a mitafakatra. Izay mahakilalao ny kilalao a eto a, tsy hoe ratsy akory izy a, fa le hoe ny tiako a tsy tianao a, ny tianao a tsy ho tiako mihitsiny. Dia izay no aseho antsika ato anatin'ny fandaharana. Dia misy hitaka vetivety aloha izahay a, dia ho aseho antsika hoe izy ary nitafakatra, izy ary a no janona teo. Rehefa navita ny anjarany ary ireo tovolahy, dia anjarany indray kosa izao a no fidina hoe iza ny tiako, iza ny tiana hony ao anatin'izao fandaharana izao. Efa manakaiky ny andro mifankatia, efa manakaikikaiky ihany koa ny tarihan'izy ireo satria efa tafakatra teo izy izahay ny rideau. Janie avy hatrany. Janie avy ianao. Janie niakatra ny rideau tsy tongotra tsony io efa niova ry zareo, efa nanao tenisy efa nanao kiraro efa nanao pataloha hatreto indray ianao zany mifidy hoe ito ny tiako, ito ny tiako. Tsy hoe iza ny tadidiana fa le tianao le tianao mihitsy ny avoaka eto. Le tianao avoaka eto angana. Ianao hony avoay ny laharanao, ny laharana fahaefatra. Miantso anao zay fihobiana, iza ny tianao. Rehefa niakatra ny rideau manomboka avy ato, mbola reo daholo izy ireo, tsy nisy nanampiana io, tsy nisy nanalana. Nanao kiraro fotsiny izy dia nanao pataloha. Iza hono ny tiany fihobiana? Ato ny tiany fihobiana. Afaka amenao ve ny numéro anao ambanimbany? Ny laharana voalohany. Ampidirintsika indray Jessica. Jessica, aiza ianao? Iny izy iny. Iza hono ny tiany Jessica amin'ireo tovolahy be dia be ireo? Raha ihany ny azonao safidiana. Fantatrao ve ilay nalainao tamin'ny voalohany? Tsy tadidino satria mazava ho azy, nanao kiraro izy nanao tenisy izy dia nanao pataloha ihany koa. Io ny tianao? Eny ary. Ampitreo indray ny numéro anao ary. Laharana voalohany hony no tiany Jessica. Efa voninao ihany koa felana. Iny izy iny. Iza ny tiany felana. Reo izy ireo tsy tongotra tsony efa nakaritsika hatraty ny rideau dia iza ny tianao? Tsy hitanao hoe niova ve? Raha ihany no tiany felana eto raha ihany no tiany felana eto. Aty koa mbola misy Le gabarit no ohatrany tsy mety amina. Zany hony. Afaka mbola misafidy hafa ianao. Allo le ato angamba. Atony.
afaka ampisehoanao ve numéro anao laharana fahaefatra iny ihany koa mina anao indray zao hoe iza ny tianao amin'izy reto anao na fahitany minana azy zany dia raha ihany anefa ny tianao am'ireo tsy afaka mifidy roa ianao na telo fa ray ihany ato afaka asehoanao ve numéro anao laharana fahavalo efa mialany sarika reo izy ireo sarika firy ny laharana nalainao tamin'ny omaly numéro 8 asa aloha raha hotazominao zay numéro 8 zay na iova ianao fa reo ndray izy ireo rehefa tena nakaritsika ny rideau niova niova mihitsy sarika laharanao azafady laharana fahadimy malala ampandrosoantsika indray malala ao malala reo indray izy ireo malala tsy haiko raha nitovy tamin'ny fahitanao azy tamin'ny voalohany na ozy ianao hoe tena niova ry zareo noho ny efa nikiraro sy nanao pataloha fa tsy ohatr'izao aloha no nahitantsika azy omaly iza hono tianao mbola hijery tsara hono izy fa sao dia diso safidy eo afaka ampisehoanao ve numéro anao laharana faharoa Kristina aiza ianao manomboka sarotsarotra eto safiditsika Kristina iza ny tianao am'ireo niova tanteraka tsy toy ny omaly miandry izahay hoe iza ny tianao Kristina ay tena sura ianao afaka asehoanao ve numéro anao laharana voalohany io zany ny safidiny Kristina ndao mioty iza no tiako iza no tiako iza ny tia mioty am'ireo iza ndray raha ny tia mioty am'ireo rehefa novaintsika ohatr'izao indray ny paoziny atony afaka asehoanao ve numéro anao azafady laharana faharoa ndao ianja iny anjy iny efa vonina be mihitsy izy ame atsika n'le tiany iza ny tianao ianja manomboka ato makaiza ianao ato ay atony zany afaka asehoanao ve numéro anao azafady laharana fahaefatra ndao ravo iny ndray ravo sarotsarotra ndray eto ravo satria dia niova mihitsy izy ireo tsy haiko aloha raha tadidin'ny ravo le tamin'ny omaly firy ny laharana nalainy ravo omaly sisy asa re raha voatazon'izay sisy zay zao aloha hitantsika izao aloha ny zava-misy hoe miakatra ny rideau nanao kiraro ry zareo aizy aty koa mbola misy dia sahirana mihitsy ravo ray olona aizy ato afaka asehoanao ve numéro anao laharana fahatelo dia isaorantsika ravo isaorantsika ireo mpifaninana zay nifaninana teto tamin'ity fifanitsanana tapany faharoa ity mbola hitony lalao antsika fa tsy mbola hijanona treo mbola tsy tonga aty tsika dia ampafantarina antsika indray ireo ataontsika hoe mijanona treo ny fiarahana amin'ny lalao sy ny mbola hiaraka ilalao amintsika zao any dia asaintsika miembotra ireo tsy hanony lalao intsony ny voalohany indrindra aloha dia aleo samy mampidina ny laharany tsirairay avy ampidinina dao
laharantsika eo reo izy reo a dia miembotra zany a miataotreo a ny fiarahana dia ny laharana faharoa a ny fiobiny miembotra fiobiny eo ihany koa ny laharana fahatelo a Jessica ny laharana fahaefatra felana ary ny laharana fahafolo a Yandy reo zany a ny mpifaninantsika manaraka reo afaka ampidinina vetivety ve ny laharantsika tsirairay avy laharantsika tsirairay avy eo reo ary a ny laharan'izy reo a dia asaintsika miembotra ny laharana fahafito a Jean Aimé ny laharana fahatelo a Shakira tsy nahafeno a ny isa Takina fito ny vehivavy tafakatra fito ihany koa zany a ny lehilahy tafakatra ferana ny anarako a dia numéro fahaefatra tao amin'nyle lalao izy antiko dia ny fahitako fadana no mahafinaritra dia ny fihetsepo moa zany faly foana na nitsana fa tsy manino kilalao le izy dia tsy atao maki tsy marary fo satria io nge safidy le endrika koa tsy hitany dia mety tsy fantatra hoe mety diso safidy ve izy sa hoe ahoana tsy fantatra fa rehefa mifampahita endrika zay ngamba vao mety mifankalala hoe ay ianao le zao na ohatr'izay dia zay le kilalao zany fa mahafinaritra misaotra betsaka ny télévision malagasy a na hoe kilalao fa nahafinaritra na dia hoe tsy lany zay fa nahafinaritra ny kilalao Jessica mitondra laharana fahatelo tao anatin'ny lalao dia misaotra betsaka fiobinany anako a mitondra laharana faharoa tao anatin'le kilalao izy tiako dia misaotra ny télévision malagasy fa mahafinaritra be le kilalao na dia rarakaly fa tsy kivy zany izareo koa disa hoe dia ny tena marina tsy nahita an'le endrika koa zay anjany dia laharana fahafolo dia tsy tafakatra tamin'ny dingana manaraka fa tsy manino fa mahafinaritra be le kilalao le izy dia tsy dia hoe mamparary fa tsy manino Shakira agnarako za zay numéro 3 tamin'ny fandaharagna teo hoe fa za ndraiky tsy kivy hoe na tsy nifidindrô fa rô zegny samy misafidiny ke igny safidindrô ke za ndraiky tsy kivy koa amizay fa perte fa rô tsy nifidy zany zegny tegna marigny tegna lalao izy tsy nafinaritra tegna marigny tegna nafinaritra izy fa za tsy tafiakatra amin'ny dingana magnaraka eky za tsy tezitra fa za zay nandiniky zay rô karaha ataoko tsy mahay mifidy tsy haiko asa ino tsy haiko edy satria zegny ary olo araiky zay mifidy olo amin'ny viavy maro zay mifidy olo araiky fo zay tsy hitandrô zay marobe igny zay karaha ataoko tsy mahay mifidy rô tsy haiko hitantsika amin'izao fa efa niena nisan'ireo mpilalao miaraka amintsika satria raha nahitantsika azy nanomboka ny alatsinainy teo zany dia tany amin'ny tongotra ny fiandohany avy eo teto amin'ny valahana ho amin'ity anio ity kosa dia hatreto amin'ny tratra no hijerentsika hoe atraiza ny fitiavan'ireo lehilahy izay ataontsika hoe misafidy azy ireo mba ho atonga azy amin'izao tanjona sy dingana manaraka izao eto dia apetrakintsika tsara fa kilalao no atao izay be point indrindra nandritra ny fifanitsanana izay natao teto no tafakatra amin'ny dingana famaranana ho an'ny rampitso izany tsy ampiandrelanareo intsony ary izahay satria efa voninao ireo tovolahy eo ny safidiny indray eto hoe iza no tiany raha ohatra ka tonga aty amin'ny tratra aty ilay rito dia ampidirina avy hatrany Jean Baptiste aiza ianao iny izy iny iza indray ary no tianao rehefa tena naseho efa manomboka fatapatratsika amin'ny maha izy azy iza no tianao olona manao eo amin'ny devanao io izy afaka sehonao ary ve ny laharana misy anao ny laharana fahaenina isaorany Jean Baptiste ampidiritsika avy hatrany ny tovolahy manaraka Eric anao avy hatrany misehatra reo izy reo firy ny laharana safidinao hatramin'izay 9 dia firy 9 foana eny ary
reo ary izy reo anjaranao arany iza no tianao fa fahitako izy zao fa ohatrany tsisy indray ve tsy maninona mbola afaka misafidy anao mbola tsy tara aloha hatreto Eric miandry anao ato afaka asehonao ve numéro anao laharana fa 120 misaotra anao Eric ny tovolahintsika manaraka Rico reo ary izy reo rehefa tonga ty amin'ny tratrany aty ny Rito dia mino fa efa manomboka hitanao amin'izay angambany izy efa manomboka hitako tsara izy amin'izao dia karaha ohatrany desikela nahita ay dia mbola afaka misafidy ianao iza no tianao aleo maka ato afaka asehonao ve numéro anao azafady laharana 9 mitoy hatrany ny lalao antsika efa manomboka sarotsarotra hatreto ny fifidianana ireo tanora ireo satria efa niakatra ty ny Rito ampidirintsika avy hatrany i Severin aza mainka ianao mbola misy ane aty dinio tsara sao dia niova hevitra sa teo ambony aty nalaiko hotazomiko ty ay eny ary iza ho ny laharanao laharana fa 120 manaraka Fabrice anjaranao indray zao hitazona ny tokony homena ve sa hiova hevitra sa ahoana fahitanao azy rehefa tafakatra taty niovaova daholo iny tsy maninona fa ataontsika mbola malalaka tsara safidinao aloha hatreto mbola afaka mifidy afaka miova tsara ianao rehefa tonga tetoka ilay izy dia ohatrany miova hevitra kely eny ary afaka asehonao ve numéro anao laharana voalohany ankasitrahana ianao naneo an'izay fitiavanao zay tovolahintsika manaraka indray tsy lavina iza no tianao tsy lavina rehefa tena niakatra efa fatapatatra kosa angambany izy iza no tianao ary petraka le mbola mijery tongotra ihany ve ianao efa hatratiana eny izy afaka jerentsika raha ve ny laharany laharana 9 tovolahintsika manaraka mahery tiavina teny mihitsy zany anaranao zany teny araka ny anarako mihitsy koa nisafidiko asa raha hijanona misafidinao efa fatapatatrao izy laharana fahafiry ny nalainao teo aloha laharana fahaenina laharana fahaenina tsy haiko aloha ianao raha hijanona amin'izay na izy ianao ohatra ny metimety amiko ny anankiray aty na ny anankiray arena tsy haiko aloha izy le fahaenina amin'ireo tsy azo atao mitsiritra fananan'olona zany eny ary anao raha safidy izy no tianao eny ary ahony numéro 6 dia isaorantsika tiavina isaorantsika ireo tanora niaraka tamintsika tato anatin'izao tapany fahatelo izao mbola hofantaritsika hoe iza no tafakatra amin'izy ireo fa aleo aloha isika sitaka kely indray tonga eo amin'ny anjaran'ireo vehivavy indray raha izao isika itian'reto tovolahy efa somary fatapataritsika angamba mombamomba azy raha zao ahitantsika azy zao tsy ampiandrelanareo izahay fa ampidirintsika avy hatrany ravo aneo an'izay fitiavan'izay hijanona amin'le teo aloha ve ianao sa rehefa niakatra lisitra izy ianao aiza ravo ohatrany tsy otsony dia mbola manana chance ianao hifidy hoe iza ny tianao amin'ireo ary sahirany rafo satria efa tsy aotson'olon'ilay anazy tsy maninona fa mbola ometsika izy iza ravo ny tianao
atony izy atony ity afaka asehonao ve numéro anao larana fahavalo misaotra ny ravo ary ampidiritsika indray ara ny tovovavy manaraka dia mioty mioty reo izy reo mioty manomboka avy aty jereo tsara fa efa miakatra zao ny rideau atsika raha tany amin'ny tongotra teo aloha teo amin'ny valana zao efa aty amin'ny tratrany aty efa fatapatatritsika ve hoe iza ny tianao efa fatany eny ary afaka ampisehonao anay ve numéro anao ny larana fahaefatra ny safidin'ny mioty Kristina ndray ara-tsotsika reo izy reo Kristina asa raha iovy ianao satria efa aty amin'ny tratrany zao asa manao ahoana ny tovolahy tena andrian'ny fonao am'ireo ve le izy reo firy ny larana safidinao hatramin'izay folo dia tsy haiko aloha na am'ireo izy na tsy am'ireo fa dia anjaranao indray zany manendry hoe iova kely ato na hijanona ato iza ny tianao ary miandry izay afaka asehonao ve numéro anao ny laharana voalohany dia tadidiny tokoa hoe izy ilay tiany mbola tsy tena fantatra hoe tena izy marina ve tsy haintsika izy raha mbola iova hevitra raha mpitso fa zao aloha dia ampidiritsika indray ny tovovavy manaraka izay mpifaninana mandroso ianao malala reo izy ireo malala jereo tsara manomboka avy aty aleo le tsy tia anahy reny no fidiko fa aleo le tsy tia anazy reny no fidiko afakely loatra anaty ato eny ary afaka asehonao anay ve numéro anao ny laharana fahaenina misaotra anao malala avy hatrany isika tsy ampiandrela fa efa voninao ihany koa sarika reo izy reo sarika iza hono le tianao efa mailamailaka mihitsy izy hijanona atony izy janona ato anao afaka asehonao ve numéro anao ny laharana faharoa misaotra anao manaraka mina ndao mina izy am'ireo amin'izay le safidinao mina efa hita ny tongony ny lohalika valany ny tratrany ny soroka koa efa manany tanina le tsy mifidy anaty eo ato eny atony larana fahaenina misaotra anao ary zahay Jania ndao ary iny Jania iny reo izy reo Jania efa niakatra ambonimbony ny rideau atsika mbola ao ve le ohatra mbola ato izy ato afaka asehonao ve numéro anao laharana fahaefatra ankasitra atsika Jania ankasitra atsika ihany koa ireo tovovavy izay naneo ny safidiny tao anatin'ity iza ny tiako ity dia efa fatapatatra hoe iza no tena tiany izy ireo zao ary dia ho ampahafantarina antsika ireo hiatrika ny dingana famaranana sy ireo hijanona ho amin'ny lalao indray aleo aloha asaintsika asehon'izy ireo indray ny laharan'izy ireo tsirairay avy afaka asehonareo anay ve ny laharanareo reo izy ireo ataontsika miembotra toy ny mahazatra ireo tsy tafakatra amin'ny dingana famaranana na ny hiato amin'ny kilalao ny laharana voalohany Janie miembotra kely ny laharana fahadimy mina ny laharana fahafito malala ary ny laharana fahasivy izy telo ireo zany no hiatrika ny famaranana afaka asehonareo ve ny numéro anareo tsirairay avy reo izy ireo ataontsika miembotra kely ny laharana faharoa
Maheri-Tsiavina, eo ihany koa ny larana fahadimy Séverin, eo ihany koa ny larana fahaenina Rico, ary ny larana fahasivy Jean-Baptiste. Ianarako larana fahasivy atao anatin'ilay kilalao izany tiako. Dia mahafinaritra be ilay kilalao mahafinaritra be ilay misy misafidy. Dia rehefa tsisy misafidy ianao dia hoanina kely fa mijoro kely eo fotsiny. Tsy narary fo. Sady tarehy zareo tsy hitako. Dia tsy maninona mihitsy. Zaho mahalala larana fahafito tao anatin'ny kilalao izany tiako. Tsy tafakatra tamin'ny dingana famaranana dia efa paozipaozy kely ihany fa tsy tafakatra. Tenitena kely ihany aloha sady rehefa tsisy ofidy dia marary kely ilay fofa avy eo tsy manina ihany. Ianarako zaho mila anjaran'ilay izany tiako dia efa nanao izay mety any zany fa tafakatra dia ny final dia nitsana zany teo narary kely fotsiny aloha efa mahazatra. Resy zany tsy hobiana moa maresy tsy fariana. Anarako Maheri-Tsiavina larana faharoa tao amin'ny nandray anjara tamin'ny izany tiako. Nahafinaritra aloha ilay izy fa mampitantena ihany koa satria ohatran'ny any amin'ilay vehivavy ny ainan'ilay safidiana ny ainako izany dia mitantena be nefa na tsy tafakatra ary tsy makivy fa mbola misy amin'ny manaraka mbola vonona. Tsy narary foka narary kely ihany fa mety izay ngamba n'ilay lahatra. Zaho zany Jean-Baptiste nandray anjara tamin'ilay lalao izany tiako. Larana fahasivy tamin'izy dia zaho zany nitsana teo amin'ny azo lazaina hoe demi-finale zany re. Nitsana teo amin'ny demi-finale. Somary kivo fa lalao le izy. Somary olombelona ianao fonao mitobotoboka ihany. Tsy raha ilay vehivavy ao aloha misafidy anao. Mitobotoboka be ilay fo aiza reny vehivavy iny nandeha fidy ka izy. Dia mitobotoboka be zany ilay fo dia miandry an'iny. Nefa avy amin'inona zao mody foana. Dia somary hoe misy stress kely rehefa mandalo ilay vehivavy iny. Hoe alahelo mety misy kely fa hoe dia niarary fo kosa aloha ngamba satria areti-po zany ny ratsy be raha hoe amin'ireny dia amparary fo zavatra efa tsy haiko koa avy nataon'inona mety akarariny fo zay zany. Saotran'ny TVM mikarakara ilay lalao mahafinaritra fa toy izy fa mba mivelatra kokoa zany ny tanora ny hetsika tohitony ohatr'izany dia misaotra ny TVM. Ny anarako Séverin, larana fahadimy nandray anjara tao amin'ny lalao izany tiako. Nahafinaritra ilay izy satria teo amin'ny demi-finale no teo zany nisy ny lesika zany hoe tsy tafakatra finale zany. Nahafinaritra ilay izy satria nahafahan'ireo rehetra izay nandray anjara voafantana any amin'izany ary faly tokoa izy ireo tamin'izany dia isaorana manokana ny TVM izay mikarakara ny lalao satria mba fialamboly ho an'ny tanora. Nefa nisy ihany koa ny lesika tao anatin'izany. Nisy ny lesika eo amin'ny kabary zany no hita hoe lesika mendry zareo. Ny fo lalao le izy tsy dia atao hoe akarary. Atsotsika indray Fabrice mifidy an'ireto telo vavy anisany ataontsika hoe be piti indrindra tato anatin'ny izany tiako. Ao ara Fabrice reo izy telo miraha vavy izy amin'ireo ny tianao ray ihany anefa. Ahoana izy eny ary misaotra anao tovolahy manaraka indray tsy lavina ao tsy lavina izy no tiako reo izy telo miraha vavy reo izy no tiako eny ary misaotra ny tsy lavina Eric ndao ary reo ary izy telo miraha vavy be piti indrindra tato anatiny izy no tiako izy indray ary ny tianao.
Eny ary isarantsika izy telo amin'ny rahalahy naneo an'izay hoe izy no tiako zay tato anatin'ny fandarana iza no tiako. Izy telo amin'ny rahavavy reto indray zao no isafidy amin'izy telo amin'ny rahalahy reny. Ampidiritsika indray ary Sarika e. Sarika aiza ianao? Iny Sarika iny. Iza no tianao amin'izy telo amin'ny rahalahy reo, izy telo amin'ny rahalahy zay be mpity indrindra tato anatin'ny iza no tiako. Izy? Eny ary misaotra ny Sarika. Ampidiritsika indray ny manaraka. Kristina, aiza Kristina? Iny Kristina. Reo izy telo amin'ny rahalahy zay anisanareo ihany no nifidy andreo teo iza no tianao am'ireo? Izy no tiany. Misaotra ny Kristina. Tovavintsika farany ao Rafo. Sy izy raha tena ahita an'le tiany Rafo, aiza ianao? Iny izy iny. Rafo reo izy telo amin'ny rahalahy be mpity indrindra reo tato anatin'ny iza no tiako. Dia iza raha no tianao? Efa fantatra kosa angambany e? Dia isaorany Ravo naneo an'izay fitiavany izay hoe izy no tiako fa antsonay ianao rehefa avy eo. Izay ary ny safidin'izy telo amin'ny rahavavy efa samy naneo avokoa izy ireo hoe itsy no tiako dia tsy hampiandrelanareo intsony izay fa ao anatin'izay aloha dia misy hatrany ireo ataontsika hoe mihisana. Dia tao anatin'izany raha teo amin'ny vehivavy dia i Sarika zany aloha tsy nahazo an'ilay tiany tato anatiny izy no tiako dia i Fabrice asaitsika isaorana aloha Fabrice dia amin'ny manaraka indray amin'ny herintaona indray isika manao izy no tiako fa mankasitraka anao ny télévision malagasy. Izaho Sarika lavana faela tato anatin'ny kilalao izy no tiako. Ny kilalao dia nahafinaritra ny fandaharana avako tokoa dia na dia izany aza dia misy any nampalahelo kely satria izy tamin'ny tamin'ireo finaliste ny tena dia nefa tsy atao makizy fa kilalao ilay izy dia izay no anjara dia misaotra ny télévision malagasy namaly antso ary isaorana ny technicien rehetrarehetra dia isaorana ny karakara volon-tare. Faly aloha tonga tamin'ny famaranana natonga hoe tsy tonga tany amin'ny finaliste zany misy lasa double izy dia faly tonga naraha kely ihany aloha fona fa hoe valao dia ohatrany resireniserenao tsy misy maliste misaotra TVM manamiditra amin'ilay dia ho antsointsika izy mirahavavy. Eny ary rehefa natao ny safidy tao anatin'izay tao anatin'ny maro dia hita sy tsikaritra fa dia tsy niova hevitra izy reto ary dia saika tao amin'ny anankiray tao foana ny anankiray tao amin'ny anankiray tao foana ny anankiray dia aleo ho ampifanatrehantsika izy ireo hoe izy marina ve ilay tena tianao izy marina ve ilay tena tianao. Iangaviana ary nareo efatra mifanatrika kely mifanatrika reo ary izy ireo asa re anahoany tena nahita ny tiany tokoa ve izy ireo tato anatin'izao izy no tiako izao samy mampidina ny izy no tiako moramora avy ndao ary ampidintsika moramora iny soratra eny an-tanantsika iny reo ary izy ireo ndao ary eny ary dia reo zany le ataontsika hoe couple mivoaka tao anatiny izy no tiako ato ny ankiray
dia atony anankiray ho an'ny tanitsika izy ireo a hoe nanahoana ny lalao a ahoana ny fahitan'izy ireo a ilay ilany a izay hitany tato anatiny izany tiako. Ho an'ny Kristina, ahoana ny fahitanao an'ilay safidinao indray mandeha tsy miverina satria efa tsy eo tsony le namantsika be dia be reny a, ianao no mifidy an'io. Efa io moa safidiko dia tsy afaka ny andafy efa izy zany. Eny ary tsy lavina. Efa izy ny safidiko tsara am-boalohany tsy afaka ny andafy. Hitantsika amin'izany. Nareo teo ny teny hoe efa izy ny safidiko hatramin'ny voalohany. Tena araka ny eritreritrareo hoe le izy satria nanomboka tany amin'ny voalohany a, tany ambany niakatra dia tena le efa nieritreretina be. Ary neny eny arahony ivadika ato amin'izy roa kely atondray ary isika raha ho anareo roa ianareo no ny safidifidy teo a, tsy izay no teny hoe izy fidina na izy tiavina fa ahoana ny fahitanareo an'ilay kilalao antsika dia ahoana ny fahitanareo an'ilay hoe izy ny safidinao a, izy ny tianao. Eric? Tsara le lalao a, mahafinaritra le izy ary misaotra ny TVM nanao an'ilay lalao fa tena misy suspense be amin'le fijerevana tongotra dia avy eo miakatra tsikirikely a dia tonga aty amin'ny tarety ohatra ny hoe tsy nieritreretina le izy zany na dia hoe fatazana na ny avao aoriana dia lalao moa le izy a dia aleo nga manitsanga ho lalao ny lalao. Ho an'ny Rava? Makasitraka ny TVM aloha ty lalao ty mahafinaritra be le izy a dia afaka izay tena izay hoe lalao le izy a zakonika devitra aminazy dia dia misaotra anareo ny TVM nandray anjara tato anatiny izany tiako kilalao izahay teo a dia mahafinaritra rehefa tiany lalao ohatran'izay a isika rehetra. Eto am-pamaranana dia tsara no mampafantatra antsika ny lokan'ireo ankizy nandray anjara, eo ihany koa ny lokan'ireo ankizy tonga tamin'ny dingana famaranana. Voalohany, table à manger ho an'ny Eric. Ny faharoa sy ny fahatelo ary ny fahaefatra sy ny fahadimy ary ny fahaenina kosa izay samy mahazo ny couverture complet pack toilette dia tsy iza izany fa itsy lavina, Rava, Kristina, Fabrice ary Sarik. Misy kosa ny loka surprise ho an'ireo mpandray anjara rehetra. Eto dia tsy hainy tsy hisaotra ny mpanohana ny fandaharana izany tiako, ny mpandray anjara tamin'ny lalao, ny ekipan'ny televiziona malagasy rehetra tsy akanavaka, ary ianao tany tokantrano tany tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany. Ka tambantsika ho iray ary izany fisaoran'izany ka ataontsika toy ny fisaoran'ny mpifankatia, orokatokana fa mambe. Isaorana araka izany ireo mpanohana rehetra tsy akanavaka ny fandaharana izany tiako dia eo ihany koa ireo mpandray anjara zatovo lasy vavy dia tsy adino ihany koa ny teknisiana rehetra izay tsy afaka misaraka amin'izao famolavolana ny fandaharana izao dia eo ihany koa ianao izay ny tokantrano any tsy misaraka taminay teto hatramin'ny farany dia manome fotoananareo ary izahay ho amin'ny herintaona indray ao anatin'ny Saint-Valentin 2020. Un événement, un séminaire, un mariage. ANC Palace vous ouvre ses portes. Confiez-nous vos plus importantes réceptions, nous les rendrons inoubliables. ANC Palace, c'est un cadre unique et exceptionnel, avec une capacité de 1000 personnes, une cuisine éclectique, une équipe dynamique. Pour un séjour inoubliable, faites escale à l'ANC Hotel dans ses chambres ultra confortables, dotées de télésatellites, Wi-Fi et climatisation. Une équipe chaleureuse et dynamique rendra votre passage très agréable avec l'espace forme et bien-être, salle de sport, piscine et spa. Des plats raffinés concoctés par le restaurant gastronomique.
2 majestueuses salles de réception. La Merveille avec une capacité de 600 personnes. Le Joyau pouvant accueillir 800 personnes. Pour cette année 2019, la sonorisation, les lumières et l'orchestre vous seront offerts lors de votre mariage. Cadeau pour le couple marié, nuitée, jacuzzi, fauteuil relaxant. Pour toute réservation de chambre, hammam offert, accès piscine gratuit. Remise de 10% pour spa, contact 034 05 008 83. Mail commercial@hotel-ac.mg. À la recherche de nouvelles coiffures ou tout simplement à la recherche d'un nouveau look, Vero Vero, numéro 1 en tissage, met à votre disposition un salon de coiffure et d'esthétique assuré par des professionnels. À votre écoute, pour vous satisfaire et vous offrir la meilleure qualité, Vero Vero vous proposera les dernières tendances en matière de beauté. Un salon studio sera également mis à votre disposition pour toute séance photo. Vero Vero, la beauté révolutionnaire. ProTracker de Protect Security, un service dédié aux entreprises et aux particuliers. Avec ProTracker, connectez votre flotte, optimisez vos déplacements et donnez des informations justes à vos clients. ProTracker améliore l'efficacité de votre entreprise et augmente votre rentabilité sur le lieu de travail ou en déplacement. Recevez des alertes automatiques sur PC, tablette ou smartphone. ProTracker de Protect Security, le partenaire de votre succès.